Hetsika ho an'ny dinika fanavaotam-pirenena na ny DFP izay mikarakara ny dinika ho fanavaotam-pirenena izay eo ambany fitarian'ny MMF dia milaza aminareo mpandemasa amin'izao fotoana amin'izao fa vita tanteraka ny fikarakarany rehetra manontolo mikasika ny fanomanana izany dinika na fiarahana miady hevitra iraisany Madagasikara rehetra manontolo izany. Vita tanteraka izany avy karakaraka ny tokony ho izy na no heverina anatanterahana azy na ny foto-kevitra idikevitra rehetra manontolo ao na mikasika ny resaka hoe fanasana ny olona avy any amin'ny faritra rehetra manontolo ao dia efa voalamina izany eo amin'ny fandehan'izany rehetrarehetra. Ny tsara marina dia zao foto-kevitrinona moa ny angana ary foto-kevitrinona ny tiany fatarina sotratrarina amin'izao dinika izay verina tokony atao zao. Tsy maintsy miroso amina dinika fiaraha amin'ny dinika Madagasikara. Ny DFP raha laka fanapahan-kevitra na ho an'izao dinika izao dia nametraka ny tena ny tompona andraiki-panjakana mihitsy ho amin'ny deta fa tsy olona manao politika fahatany na mieritreritra tolotsy manokana sy ny sisa fotsiny fa napetrany fa tompona andraikitra koa izy amin'ny fiainam-pirenena ary tompona andraikitra izy amin'izany atao hoe notion d'État na fomba fitantanana fiarahamonina sy fanjakana izany mihitsy. Fantatray ny zavatra amin'ny seho raisam-pirenena sy ny hevitry ny raisam-pirenena arakay ny fisiany zavatra manontolo misy eto amin'ny firenena eto. Zay ny nakanay fanapahan-kevitra fa tsy mety intsony ary tsy vita intsony raha apahan'olombitsy eo amin'ny fitondrana na tsy eo amin'ny fitondrana ny manana fihetsepo ka te azo fahefana te azo fitondrana fotsiny dia manovanova fiainam-bahoaka ka milalao an'izany fiarahamonina sy vahoaka zany amin'izay tiany anaovana azy. Fa an'ity ndray mandeha ity ny dinika na ny dialogy atao dia ny tompona raha mihitsy ary no tompon'ny fanampaterahana lay resahana ny teny manao hoe ny maître d'œuvre ihany tsy maintsy maître d'ouvrage. Miainga avy aminy raha ary miverina ho aminy izy no arofanina ifehny fahefam-panjakana rehetra manontolo misy eto ary izy no tokony halala sy hafantatra ny fitondrana n'ilay raharaha zay verina tokony atao eto. Zay no nahatonga anay naka fanapahan-kevitra tsy maintsy anao midinika ka zany olona ho avy amin'ny dinika izany dia ny akolafo kely politika misy eto amin'ny firenena, ny akolafo ny fikamanana sosialy misy eto amin'ny firenena, ny société ivavila misy eto amin'ny firenena, ny olon-tsotra eto misy eto amin'ny firenena ity manerana ny faritra rehetra manontolo manerana Madagasikara dia ho avy isolo tena amin'izany na ara-piangonana izany na araky ninona.